Politique, vibration, démocratie. Démocratie dans des papiers sombres à travers lesquels le peuple s'exprime. Liberté d'expression, Mandina Poulamé n'a parlé est devenu un putain de crime. Démocratie, on se bat pour des milliers de choses. Car la douleur devient poésie quand la douleur est sans cause, lui sans cause, jusqu'à ce qu'on puisse oublier l'oubli. On nous oblige sympa à dire la vérité, mais où es-tu? Démocratie, démocratie, désir caché, démocratie, le pire caché, je veux taire. Pauvre de moi, je pars donc je suis. Pauvre de moi, les diplômés s'appauvrit. L'expression est devenue expulsion, les experts et toutes les explications ont exprisonné. Madagascar est devenue ex-condamné car désormais elle est pendue, assez attendue. Je parle donc, j'ai vécu, mais je me demande souvent, putain, démagogie, mais où es-tu? On crie tout le temps liberté, mais aujourd'hui c'est la liberté qui nous crie dessus. Matsiaro hoe mahantra ianao eny azakivy tsy misy ny mamy raha tsy misy ny mangidy ny ezaka atao ihany ny tsinona ny mahatavita fahazamana tena mihitsy an'ireo mpanao politika ny ameny ny posiny andreo no ataon'olona arany ianao raha angataka ao aminy tsy vahay mivaravarana jereo fotsiny zavatra ny ainana hatramin'izay fa ho anao hianarako anao foana toy ny sakay izany foana isa-taona izy misomy ianao misaona tsindrin-dona miandro ilay fotoana mametra-panontaniana anao fa tena ahoana dia fampanantenana avy eo no nanjary zava-poana Andriamanitra tsy mijery ambony fa mijery ambany ianao indrindra raha lahy tiana ampiana amin'izany na mitary kosa ianao na mitsinjoka amin'ny tany ho ampiny foana ianao fa mifagagany tsy mba lany na zany na tsy zany malahelo raha nabavy raha sika indray no fandripaka sy famosavy na za koa zangiatra eto mbola tena sahirany miady amin'ny fiainana tsy mbola mahita mangiriny dia raisy ny tanako dia andao hiara-dia sika rehetrarehetra hiady ho an'ny demokrasia dia hiaraka daholo sika rehetrarehetra tsy eny fa efa mananontany any ilay fandreseny